Ao anatin'ny ray monja no iteloman'ireo nasana nimbasimba azy. Ranomasony rehefa milatsaka de sarotra ny ampisinga azy. Ny antony mahasimba azy, avolenta loatra ny etraketrak'ireo tsy valahara, reo maloto foa mampana minimanao nefa voarara. Tezitra mafy ary izy ary alahelo mafy satria efa feno ny kapokany, satria ny andony lanitra sy ny tsirony lasa fanararotany. Mahantra fo mangoraka fa manakarena fo mamboraka. Fidisaniko ty planety am'izao tsy zay mitanjaka sy monina anaty ala ihany, tsy reo ihany no antsoina hoe olody, fa atsam'ireo avara-pi mahay abidi fananana vola fa efa navoninahitra eo anivon'ny mpiarabela makavana iriareavana, satria zay mpanefoefo ihany nomena sitraka sy fankatoavana. Mpanefoefo saingy marefo, raha mpanakana anjary lasa fozy. Io ny tany mijoro vavolombelona, le tany efa domely misetrasetra ny zanak'olombelona. Io ny tany mijoro vavolombelona, le tany efa domely misetrasetra ny zanak'olombelona. Io ny tany mijoro vavolombelona, le tany efa domely misetrasetra ny zanak'olombelona. Io ny tany mijoro vavolombelona, ova vavolombelona. Efa voatsodrany fampitsimbiny amen'ny tany iray iny ifarimbony mba ho reharehan'ny apakapaka, mba ho reharehan'ny zavaboary tsy akanafaka fa na natao iavany amin'ireo mananaina to azy, zavaboary natao anjakany tsy ahitany zay maso azy, nefa ny fifanomezan-tanana tsy nahaleo reo tosy botanana. Indrisy, misy asy ny tany sy ny natiora lay noheverina fa tsisy disadisa malaky mivadika ho raha mandrika. Nanjary nisy alako bika tsy tiako tarety ny vola zava-dehibe de mikokoko ny tany mitaraina nefodina trety. Io ny tany mijoro vavolombelona, le tany efa domely setrasetra ny zanak'olombelona. Fito fitsarangara materialy, tsy fito fitsarangara-tsaina, mira tsy fitovian'ny fomba fiaina de zay ny lovan'olovaina. Tontolo feno fitaka, tontolo feno avinavina aya. Io ny tany mijoro vavolombelona, le tany efa domely misetrasetra ny zanak'olombelona. Io ny tany mijoro vavolombelona, le tany efa domely misetrasetra ny zanak'olombelona. Io ny tany mijoro vavolombelona, le tany efa domely misetrasetra ny zanak'olombelona. Io ny tany mijoro vavolombelona, ova vavolombelona. Marivo salosana reo tempolo ry azavana tsy manakialofana, tsy mitsamitombo reo efa tsara ofana amin'ny fiatsarambelatsy minimanao fofy mifandatsakaina rehefa tsy mitovy tadin-dokanga. Rovina nirodana le manda noforon'ny eritreritra ka nampisara-boazana? Rovina reo torimasom-panahy notsotso fifoazana ka atsapana fa tokony ampanjakana lay rehefa ao anaty fa tsy ampy fikolokoloana de le azavana io anome famirapiratana, anome atsara, ampitovy tatana ny aina sy ny hery mameno ny vatana, fa antoky ny fiadanana sy fandriampahalemana, fahaizany tsirairay mandanjalanja ny kilemana. Voatratra fito andreo nanao fahasoavana, kozy marikoriko andreo nanao adalàna goavana, ho andreo mpamafy fahendrena hosoka, tazako mamaripatra ohatry ny tseroka ratsy kosoka, mahatonga ny tara-pahazavana andositra simba miamaloto, miamaloto ny tany. Io ny tany mijoro vavolombelona, le tany efa domely misetrasetra ny zanak'olombelona. Io ny tany mijoro vavolombelona, le tany efa domely misetrasetra ny zanak'olombelona. Io ny tany mijoro vavolombelona, le tany efa domely misetrasetra ny zanak'olombelona. Io ny tany mijoro vavolombelona, ova vavolombelona. Bekodiny. Ataovy koa EPGN. Bekodiny. Ataovy koa EPGN. Yeah.